Salama daholo tsika, faly miarahaba antsika. Tonga ara-potoana ny havanareo, andraso hidiana kely ny bokotra fa dia ohatran'ny hoe be sandry be ohatran'ny ahoana. Faly miarahaba antsika rehetra. Salama vantaina, akory aby, mbola tsara ary tsaratsara tsy ambakana, kôdy tompoko, akory lahy. Tsy hoe lavalava tsika androany fa ezahantsika fintinina ny fandaharantsika nefa na izany na tsy izany koa hoe mazava ny zavatra azavaina fa tsy hoe andeha ho any amin'ny zavatra hitondra fanazavana nefa andeha any amin'ny maizina ihany tsika mianakavy rehefa atao ny kaoty. Raha ny fihazakazahana aloha hamonjy ny fandaharana dia matin'ny youtube lavitra be aloha ny miarahaba anao madame Lolo ny facebook a satria ny youtube tonga dia sady mi-réagir no no efa maromaro zareo ato, ny ato amin'ny facebook zany somary taraiky. Ny culturel kely angamba raha zay no ilazana azy an, ho antsika tia mihetsiketsika, tia mandihindihy ohatran'izany an, henoy an, misy ny rythme malaza amin'izao fotoana izao dia resaka afro house, afro house, izany hoe rythme afro zany an, fa plutôt travailler, travailler-na DJ. Ireo le DJ maromaro zany, ireo le malaza amin'izao fotoana izao dia mi-travailler base-na sonorisation zany an, afro house zany an, amina misy le remixena de tsy maintsy misy an'io base io zany an, sy ny karazany le izy ka. Amin'izao fotoana izao malaza be le hoe dame une, UN fotsiny, satria tena espagnol le izy no nanaovany azy, dame un grr, le grr G R R R anankitelo, dame un grr. Ka le fantomatelique angamba izay raha tsy diso aho, fantôme ohatra misy fantôme indray a, zay le version zay no tena tsara indrindra, fa misy version maromaro le izy ka raha ohatra nareo tafiditra any am'le version hoe reggaeton na ohatran'izany a, de tafiditra any am'le tsy mahavoa nareo fa le house afro house le version reny idirana, fa ny tena tsara hoa le ataony tsy tadidiko izy iny ny foma fomantel je sais pas quoi na fantomantel, quelque chose comme ça quoi, fa ny titre dame un grr, de mba henoy de mba mihetsiketsehinareo, ataovy TikTok de mba salut Fleury Rakotomalala hoe ahoana ny fandehany, fa zany nandihizana any Ibiza, andihizana any Miami, andihizana any Monaco, andihizana any Saint Tropez. Amintsika miteny zao rehefa le manomboka iny ny après midi amin'ny 6 manomboka eo ny ambiance manko de fa tokony ho fantatsika ny fiaingan'ny zavatra rehetrarehetra. Andihizana koa io any Californie, any Pasadena, tokony ho fantatro zany sy ny karazany. Ka le hiditra amin'ny fandaharantsika tsika. Hanokatra ny autoroute ny ingarainy ny zanakitsika lahy Andry Rajoelina. Bon, tsy de mampagaga zany satria manana folie de grandeur hoa iny boakely iny, araky ny lazaiko anareo foana hoe somary izy iny zany tokony, raha ny tena marina, mila manatona psychologue izy ny tena marina e. Tena tsy hoe adala izy an, aleo hazava zay. Ny olona manatona psychologue rehetra tsy voatery hoe adala daholo fa misy zavatra ahitsy kely, misy zavatra agencena kely ao anatin'ny sainy ao. Zareo manana cousin zay aho. De efa aty amin'ny vadiny dokotera fa 56, 57 taonany vao hitan'ity vadiny hoe tokony manatona psychologue ty vadiko ty. Fa zany de tena tsy hoe mananona anina akory fa ilaina ho an'ny olona rehetra à un moment un autre de sa vie mila manatona na mi-consulter, se faire consulter par un psychologue. Surtout ny cas ohatran'ny cas Andry Andriamatoa Andry Rajoelina. Tena hoe tena zay le teneniko zay folie de grandeur e. Raha tsy azoko tsara manko le izy hoe fanokafana sa fitokanana, eo daholo ny taraiky ny rehetra, fa na fanokafana na fitokanana de samy diso daholo. Satria qui dit fitokanana de ohatrany hoe vita zany le hoe 360 kilomètres d'autoroute. Raha fanokafana de ohatrany hoe fanokafana an'le autoroute 350 na 200 kilomètres, 295 kilomètres ny dikan'izay. Zany hoe dans les deux cas zany diso daholo le approche, ary izay no manahirana an'le zavatra. Ary aiza ve le olona de hatramin'ny hoe tsy maintsy tonga eo ny raha ny zafy moa izy zany de efa nentiny teo ny zafiny, fa tsy maintsy tonga eo ny zanany. Aza gaga nareo zany raha ohatra hoe miainga avy any Dubai any ny zanany ka ho tonga hitokana an'io lalana io akaiky ny dada sy neny, de aza gaga fa de tsy indray ny fo zany fa efa manomboka mandimby, fa manomboka mandady ny trambo am'le rangahy ty, am'le rangahy reo. Ny ana ny aloha ny zavatra hitako, tsy haiko zay zavatra mitranga entre amin'ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga sy Andry Rajoelina, fa ohatra ny hitako somary lasa nitapy zany, tapy be olona zany ta zay, ohatra ny manao zavatra tsy mety, ohatra mitady tady misy fiteny azy zay amy teny vahiny a, ohatrany hoe mitady 19 any fa tsy zay le izy a, mitady 19 any amy vahoaka foana zany le ry a, de toutes les occasions sont bonnes pour montrer: voilà, je travaille, voilà ce que j'ai fait sy ny karazany. Nefa de iarahan'ny olona rehetra mahita, samy mahita daholo reny ity bany ty Titson ty, tranon-dainga, il ment comme il respire, balarora fotsiny ty bany ty. Ohatrohatran'zay satria tato ato raha marimarika nareo a, ohatrany tsy de miaraka zany tsony izy mitsamy a, ohatrany to misy toerana ohatra zao tany Nosy Be zao a, mialatsiny a, fa nampagaga ihany ny hoe tsisy ministra na ministry ny serasera ary zay manko i Andry Rajoelina rehefa miady aminy de ampidiny amin'ny ampidiny aminazy daholo ny olona rehetra, ampidiny amin'ny olona ao an-tranony daholo na ny namany rehetra ny olona ray zay tsy tiany. Raha misy olona ray zao tsy tiany a, de tonga de tsy mahazo mifandray amin'iny ianao na inona na inona ataonao, tsy mahazo mifandray amin'iny ianao. Zay ny toetrany Andry Rajoelina zay, ka tsy gaga ny olona raha ohatra hoe tonga tany Nosy Be zany tam'le Somaroa, tsisy ministra tany, semble-t-il, fa raha misy de afaka manao démenti nareo, mazava ho azy, fa de manaiky aho hoe bon, diso ny renseignement ko tonga teto. Fa ny zavatra hita aloha de ohatrany sala ohatrany salama salan tsy haiko zany araky le filazan'ny amika mika DJ azy hoe sahala mitapy izy izy manko namorana ny sahala mitapy iny de amika DJ. Fa izay zany ohatrany parenthèse fotsiny hoe anokatra sa hitokana sa de tsy maintsy tonga zany ny ankizy zany, tsy maintsy afarany ankizy hoe hitokana lalany dada. De comment voulez-vous que les enfants puissent se voir grand et gros et géant pour 8 kilomètres d'autoroute? Ary ny tena grave ara de hoe j'ai pas les on m'a pas encore donné les comptes de débit na ny engagement, fa on m'a tout simplement dit hoe amin'io projet io anefa misy 600 milliards d'ariary débloqué amin'io resaka autoroute io zany. Ary semble-t-il mbola ame koa ny bailleur sasany, ame ny bailleur zao, fonds subsaharien zao ohatra, par exemple, ohatran'zany toetrany hoe ame koa ka zany mila jerena daholy sy ny karazany. Iresaky tsika amin'ny momba ny ka ny Ngara Monjavelo zay natsoko hoe fusible zao a, tena raha nisy nangataka ny fanalana na ny hoe ny démission, tokony tena izy démission mihitsy nataony Ngara Monjavelo fa tsy niandrana soro. Na inona na inona na inona excuse entin'i Ramonjavelo eo ambonin'ny latabatra dia nanao sonia izy ary amin'ny maha repoblikanina azy sady izao izy tsy fonctionnaire afaka nanao mihitsy izy hoe tsy manao sonia an'io aho ary afaka manao conférence de presse izy hoe misy zavatra ohatran'izao mitranga na tsy voatery izy hiteny koa hisy ohatra nisy zavatra ohatran'izao mitranga fa dia mametra-pialana vao niainga vao niainga mihitsy zany le zao le izy zany e ny manao zavatra rehetra anie mora daholo e Mora. Fa ny vokany rehefa avy eo, mizaka ny vokany rehefa avy eo sarotra. Averiko izay an, ny manao manao ratsy mora, ny franchir ligne jaune mora, fa ny vokany no tokony hisaintsainana voalohany aloha any amin'ny voalohany hoe tena mety ahoana ny conséquence an'ity le aza. Potika amin'ity ny carrière-ko le aza. Sao dia maty amin'ity aho le aza. Dia nefa atsy an-daniny mandeha ny pression. Andao on va admettre hoe nisy ny pression. Dia noho fitiavana an'ilay place kely satria misy tombotsoa connexe na en accessoire par rapport amin'ilay statut hoe ministre. Aza adino izay an! Misy tombotsoa connexe na accessoire na complémentaire. Satria maheno tsika eto hoe misy fanomanana an'izany demi hilatsaka ho filoham-pirenena amin'ny taona zao zany, maheno tsika hoe misy activité mampidi-bola be amina secteur minier, maheno an'izany tsika sy ny karazany. Izany hoe misy tombotsoa ngeda be izay tsy voatery fantatry ny vahoaka amin'le statut an'le hoe ministre dia surtout chouchou soit disant ny Andry Rajoelina miaraka amin'i Andry Rajoelina dia za ve ho arian'i Andry Rajoelina ny raha misy zavatra mitranga? Sachant que Andry Rajoelina c'est la personne la plus ingrate de notoriété planétaire. Eo no mila mandinika zany hoe ah ty kosa mety hahafaty ahy ty fa za inona ny inona ny sécurité ako amin'ity? Inona ny sécurité ako amin'ity? Misy bandy zao de tonga de nahatsapa izy hoe hum mety ho faty potika bonheur ato amin'ity ministère ny transport ty aho, aleoko miala ato. De za za fa tsy tian'ny olona aleoko miala ato. Za tonga de kopy mihitsy e! Tonga de kopy hoe fa naninona ary angaha Tinoka Roberto tonga de niala tao? Satria misy revy miainga mantsina ao. Misy revy miainga tsy miainga ao. Mieritreritra aloha vao manao zavatra. Maintenant ianao tafiditra ao anatin'ny cafouillage. Tsy afaka miteny mihitsy ianao hoe non tsy sitrapoko io fa noterena aho. Non tsy afaka miteny an'izany ianao. Donc arrête et cesse de pleurnicher. Mandeha mitaraina gauche à droite. Mais tout le monde sait comment ça fonctionne le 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 olobe an-tanàna. Kitihana amin'ilay fibre ethnique, clanique, tribu. Mainka moa fa sanatria misy motivation. Tsy afaka miteny ianao fa tsy nanao. Zay aloha dia zavatra anankiray, c'est l'évidence même. Maintenant ianao mahatsapa fa ary za no anisan'ny niteny an'izany voalohany, tsy niandry an'ireo olon-dehibe ireo niteny akory, de efa niteny aho hoe izao ny tenin'i Valérie tao anatina fotoana anankiray nilaza izy fa i Henriette sy Capucine koa tafiditra amin'ity kozy ity. Ninoana ve Valérie Ramonjavelo jusqu'androany? Nilaza an'izany teto tsika. Satria ve ilay zanak'olona zanaka zanaka avy any amin'ny faritra dia tsy tsy pindinareo fotsiny ohatran'izao? Tsy pindin'i Andry Rajoelina fotsiny ohatran'izao? Raha any amin'izay zavatra izay ny hitsanganan'ireto olon-dehibe ireto, hoe izay kosa tsy manaiky fa asory ireto, satria ny zanakay dia izao tsy mahasahy miteny fa matahotra représailles. Satria misy izany. Matahotra représailles ny zanakay dia tsy sahy miteny fa rehefa tsy rehefa tsy asorinareo ireo olona ireo dia avoakanay public. Tokony any tonga dia mahitsy amin'izay ny tenin'ireto ray aman-dreny ireto fa tsy mivilivily milaka miohaka manao adim-bavy ka ny mpanao gazety indray no tabatabana. Maninona no Fidèle no tabatabana ao? Fidèle manao ny asany. Fleury Rakotomalala manao ny asany. Ataovy ny anareo. Tereo ny zanakareo hiteny hoe i anona aby no tao de manière officielle de hainay ny manao azy. Hain'ny mpanao gazety ny manao azy. Ary efa mamerina foana tsy indray mandeha na indroa. Rehefa une fois tafiditra ao anatin'izany atao hoe vie vie publique, tena manify dia manify izany resaka hoe vie privée izany. Tsy indray mandeha Andriamatoa Emmanuel Macron voaresaka aty an-dafy ny vie privée an'i François Hollande, Nicolas Sarkozy. Fa dia inona loatra izao vie privée an-dRamonjavelo izao no tsy azo tenenina? Sa rehefa tompon'ny ditra dia afenimpenina? Angina ilay izy e! Ilay olobe ve dia tsy mba manana recul mitsara hoe tena mba nanao ve ity akamantsika ity aloha sa tsy nanao fa hanala baraka antsika fotsiny e! Nga vitan'ny limonade sy ny grenadine izy ity? Na ny akoho lahy mena? Apetraka ny fanadihadiana amin'ny tompony. Fa tsy isaky ny hoe isaky ny misy isaky ny misy voadona dia mijoro le ray aman-dreny le olobe farany tsy crédible intsony. Fitahan'ny ankizy. Konetaka eran'ny tanàna nataon'i Lery. Fa raha ohatra tena hoe homme d'Etat responsable mijoro ary miteny hoe reto aby izay no tao anatin'io. Ary tôt ou tard anie zany tsy maintsy hivoaka e! Pourquoi ne pas le dire maintenant? Fafazan'ny olona IST, au contraire zaranao ara mijanona IST eto Madagasikara. Azon'ny FBI samborina anie ianao vao vao mivoaka an'i Madagasikara e! Nga averinao fa hijanona fotsiny amin'izao io io affaire RNF Gate io? Non! Na zay izao ara mampandeha an'io lavitra tompoko ô! Na izay izao ara, satria il y a des fortes doutes sur cette affaire. Je te pose la question, je vous pose la question. Ianao Andry Rajoelina, ianao Ramonjavelo, ianao Capucine, ianao Henriette. Fantatrareo ve ny zavatra nitaomina tamin'ireo avion ireo? Fantatrareo ve? Ary raha mitombina amin'ny eritreritrareo sy ny eritreretiko sy ny compte rendu ataon'ny investigateur, cela fera de vous des criminels. Cela fera de vous des criminels. Donc cesse de pleurnicher hoe eh mikonetaka be eran'ny tanàna. Mbola problème mbola ho grave noho izany ny problemanao. Donc dikan'izany dia njao. Avoay. Teny tsy efa tsy afaka eny zay hoa le efa teneniko foana zany. Rehefa tonga ao amin'io Antananarivo io. de mba mandiniha tsara aloha. Fa io Antananarivo io tena raha misy ville traitre, secrète, impenetrable, mihoatra an'Antananarivo tsy tena tena miteny anao angamba ny atao hoe Bogota na ohatran'ny hoe ny any Colombie angamba no ohatra ny possible. Fa io le mody malemilemy le olona, ie, oui, marina izany. Fa tsy fantatrao mihitsy ny ao anatin'ny sainy ao. Vao mihodina ianao dia efa zavatra hafa no teneniny. Ie, marina izany ry anaka. Ianao moa izany zanak'iza? Any. Tsy mila an'iny. Iny koa nalainao vady? Nefa izy eo mandray anao ohatran'ny tena milay be mihitsy. Zany Antananarivo entre autres. Rehefa tonga ao amin'io Antananarivo io mila mitandrina amin'ny fitondran-tena fa raha vao diso virgule fotsiny dia vita. Toetran'Antananarivo mifikafika maimbo tay. Miala tsiny tompoko amin'ny fitenenana. Zay mihitsy le izy. Toeran'Antananarivo le fikafika mamy kely iny. Tsy izay Antananarivo raha tsy misy an'le fikafika kely. Téléphone izy efa eto aho, efa akaiky efa eto ambany eto aho e. Nefa tsy eo akory izy. Manao inona ianao? Ah, aty amin'ny dokotera aho nefa zavatra hafa no ataony. Mbola avory aho fa atsoka ialahy rehefa avy eo. Antananarivo ilay atao hoe malemy tsy azo. Fa rehefa mivadika dia zava-doza. Io izy io, ingahy zao niharan'izy hoe reo zanak'Antananarivo reo mamely an'ingahy reo. Modiany marenina be fotsiny. Zany possible mihitsy. Mety tsy manino anao, mety tsy mandray anao intsony, tsy mi-décrocher ny téléphone-nao intsony Capsily. Hiareta angaha mety possible noho ny fihatsaram-belatsihy. Mila mitandrina rehefa tonga ao amin'io Antananarivo io, anatra ataoko antsika amin'ny zanaky ny faritra izany. Ajanony ny mieboebo. Ajanony ny miwerawera. Manao hozy izy président Ratsiraka izay. Maha samy hafa ny côté sy ny zanak'Antananarivo hozy izy. Zanak'Antananarivo izy e. Dikan'izany efa misy côté koa zany zanak'Antananarivo satria teraka tao Antananarivo. Sy ny zanak'Antananarivo hozy izy dia zao, ny côté rehefa miady dia miady. Fa tsy misy zanak'Antananarivo miady zany hozy izy. Mody miady no ataondreo. Miady ireo dia miombona ireo rehefa avy eo dia anao no taraiky. Ah oui. Dinin-jareo moana ianao zao. Ho dimy marenina. Bon. Zay ny amin'iny hiditra amin'le resaka nataon'i Ramatoa Lova, resaka professeur Zay omeko lohateny hoe nos professeurs. Et donc pour conclure zany hoe dis nous la vérité BDM, hainao ny dikan'izay? Et fous nous la paix. Teneno aminay ny marina hoe inona ny tranga tamin'iny 777 iny, ahoana ny fandehany, de fous nous la paix, iza aby ny tao? Fa aza miandry anay. Ny antsika izany, ny investigation antsika dia teneniko antsika mpihaino sy mpanaraka fa mandeha dia mandeha ary misosa dia misosa ary mbola sahako foana no miteny hoe Andriamatoa Andry Rajoelina dia tsy afaka hiala amin'iny resaka 777 iny tompoko. Averiko izay. Tsy afaka miala amin'iny afera iny izy. Zay. Miandry ny confir- tsy hoe miandry ny confirmation an'i i Monja Velona hoe raha Monja Velona isika dia mahafantatra an'izany e. On a des éléments tangibles pour le prouver. Qu'il ne peut pas nier qu'il n'était pas au courant. Bon. Ah, zay zany aloha zany de hoe ah, tsy maintsy mizaka mizaka kely nareo an. Calme kely ny fonareo fa ho avy ny prince héritier zany an, avy any Dubaï an, hitokana ny lalana huit kilomètres. Rajoelina deuxième moa zany ny filaza azy, Rajoelina deuxième, Rajoely premier manko no fitondrana zao de Rajoely deuxième any à Dubaï an, ka efa mieritreritra ny eny aho zao Ambatobe hoe ho avy ny zanako an, de zay. Fa de efa mety nisoloina koa le le mpahandro sakafo nangala-pihinana, noroahana mihitsy amin'ny maha fonctionnaire azy, zava-doza anie zany ry olona e. Matoa le tsy mba hoe tsy mba hoe mi-raisonne positivement zany le olombelona. Nangala-pihinana ity mpiasa mpanampy de voaroaka. De nasorina mihitsy hatramin'ny hoe maha fonctionnaire azy. Fa tsy mba mieritreritra hoe matoa moa zany tony tony olona itony mangala-pihinana de tsy nihinana izy zany tany aminy. De mahafaty ahy ve raha hoe aza manao an'io intsony amin'ny manaraka fa mitenena amiko raha te hihinana ndry. Na amin'ny manaraka tonga de asiako sakafo ndry mitokana mihitsy aho. Tsisy olona tsy nangala-pihinana zany tamin'ny fiainana. Mandainga izay olona miteny hoe tsy nangala-pihinana tamin'ny fiainana. Sahako miteny an'izany. Raha izaho zao zao no hiteny hoe tsy nangala-pihinana aho tamin'ny fiainako, mandainga. Anisan'ny tena tiako ny resaka, ary betsaka ny olona mitovy amiko. Anisan'ny tena tiako ny saosisy. Ary taloha ny saosisy dia tsy mba hoe fefan'izany no andrahoina. Satria tellement tamin'izany mora dia tonga dia iray kilao sakafo atoandro fotsiny olona efatra. Dia io zany efa fantatro io hoe tsy lany io. Dia indraindray izaho ihany no miantsena. Dia izaho tsy mividy an'ilay lava be ohatran'iny fa tamin'izany izy ilay kelikely ohatran'iny, ny boribory. Mitondra vangy ambony teo. Ho an'izay malaza malala matadidy, nisy mpivarotra saosisy nahay teo Andravoahangy ambony teo, teo ampitan'ny Femina, dia eo no mividy. Dia rehefa mahandro azy dia tsy maintsy manandratsira foana Rakotomalala, mahazo roa na telo alohan'ny hihinan-kanina izy. Izay no atao hoe mangala-pihinana. Tonga aty aoriana avy eo hoe iny ny mpanampy ahy. Mety noana izy. Mety tara ny karama avy any amin'ny finance. Na tara koa ny karama avy any amin'ny patron. Lany le akondro. Ahoana ry Dely lany le akondro fa fa ahoana sady ny lany? Tena mba noana ramose fa tena mba nohaniko izy izy anakiroa teo. Ny akondro manko tena tia akondro ny zanako vavy. Tena mba lany ramose fa tena miala tsiny sy ny karazany. Aa rehefa manaraka de atao mihoatra antsasakilao de tonga de le antsasakilao tonga de atokana ho anao ho ataonao goûter na atao ohatran'izay ze ze fomba ihinananao azy. Iny tompoko. Latsaka ny ranomason'le mpanampy. Fa nen'ireto hono tratra nangala-pihinana satria hitan-dRareo amin'ny caméra de noroahan'i ramatoa de natao eny fa na ny naha fonctionnaire azy ary natao zaody. Resaka prof, marina fa nisy ny fialan-tsiny, nisy ny fifampiresahana ary. Niafara tamin'ny zavatra plus ou moins positif. Ny lesona azo raisina amin'izay dia izao, fa be dia be ny resaka sy ny karazany e. Efa mba naheno ve nareo hoe tao anatin'io présidence io mba nisy olona nahatsapa diso? Nahatsapa tena diso? Ka niala tsiny publiquement? Efa naheno ve nareo? Mbola tsy naheno aho. Mbola tsy naheno aho. Fa sambany iny. Ary ny zavatra tena nanaitra an'ahy dia hoe le communiqué faharoa nataon'ny SECES hoe ny alina an'iny dia nanaiky ny filoham-pirenena amin'ny zavatra nangatahanay. Azafady. Zay le toetra ratsy zay le manaikitra an'le sisina any. Oza raflera. C'est pas clair. Ny alina an'iny, zany hoe omaly hariva zany. Nihazakazaka be le izy an! Paritaka haingana aloha le hoe tsy maninona le prof malagasy, hoe tsy misy intsony. Fa ça a fait aussi des vives réactions et des vives émotions négatives pour la présidence. Raz de marée mihitsy le izy. Dia nandeha ny fialantsiny, mpampiandry tany sy ny garage-ny, dia nivoaka le hoe, vakio tsara anie le nataon'ny CCS iny e, dia hitanareo. Tiako hidirana amle, tiako hidirana amizay dia zao hoe, efa mahatsapa ny fitondrana fa marefo izy. Mahatsapa ilay fitondrana fa marefo izy. Tsy mbola naheno an'Andriamatoa Andry Rajoelina ka niala tsiny. Firy izay hadisoana nataony izay? Mbola sahy mivandravandra amin'ny olon-tiana. Za kosa aloha tsy niteny anao mihitsy hoe gratuit na tsy andavam-bola le hôpital manara-penitra e! Avoakan'ny olon-tiana ny enregistrement ho re tany ren-danitra. Mba voatany mahafaty izy raha niala tsiny. Mba henonao ve Andry Rajoelina fa niala tsiny? Tsy mivoaka ao amin'ny jirama raha tsy mahita solution. Toetrany efa nivoaka tao amin'ny jirama izy. Sa mbola ao lery? Fa ny solution aloha hatreto ohatran'ny tsy hitako. Ohatran'ny tsy hitan'ilay Malagasy. Ampidiniko ny vidin'ny menaka rehefa za no tonga eo. Vao mainka nampiakarina. Ny vary, ny simenitra, ny delestazy zany tsy hisy intsony fa vao mainka ary ampiako 400 megawatt. Quatre megawatt ary efa sahirana. Efa projet an-dRajao no nangalarina. Any le izy zany e. Zany hoe izy mafy be zany an, tsy hanao azafady aminao eo mihitsy izy. Ary zay no mahatonga anah miteny hoe hum, za aloha zany de miteny hoe teneniko ty androany handalo fotoana mahamay dia mahamay ary mafana dia mafana io fitondrana io tsy ho ela. Averiko. Androany dia miteny i Fleury Rakotomalala fa handalo fotoana mamay dia mamay. Ary fotoana mafana dia mafana io fahatondrana io tsy ho ela. Fa matoa izy manao an'izay, miala tsiny. Raha mba hoe i Lova manko no miala tsiny, dia teo amin'ny niveau an'izay fa dia nisy an'ilay hoe tonga dia neken'ny filoham-pirenena. Mety hipetraka ihany koa ny fanontaniana hoe fa inona no tena iarovan'ilay filoham-pirenena an'ilay Lova e? Qu'est-ce qu'elle a de spécial e? Matoa midingana ny CSS dia tonga dia ilay filoham-pirenena mi-concéder an-tserinato ny amin'ilay éméritat. Na émérité. Satria ilay zavatra nitranga tena grave aloha. N'inon'inona lazaina grave. Fa zao anie re olona e. Fialantsinin'ny loha anie vita ihany. Fialantsinin'ny loha anie vita ihany. Fa io zavatra io anie tena foto-pisainan'le mpitondra fanjakana malagasy mihitsy e. Oui, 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 oui. Tena foto-pisainan'ilay mpitondra fanjakana malagasy mihitsy io le hoe ny système scolaire ny mpampianatra malagasy tsy mahavoa. Aleo aloha hazava an, hanazava ny tenako aho satria hifototra amiko ity zavatra ity. Izaho miteny izao dia pur produit an'izany atao hoe collège d'enseignement général, izany atao hoe lycée public ary université haino aman-jery eny Ankatso. Fa izao, nanomboka tany amin'ny taona, rehefa niverina taty Madagasikara tany amin'ny taona 76, dia nandao indray tamin'izany après, dia tena farany tsy tiako ny mpanao politika malagasy. Farany halako ny mpanao politika malagasy. Satria inona ny antony? Ny mpanao politika malagasy dia tsy manana eritreretina afa-tsy ny hanabotsina ny paosiny. Ary mpambotry firenena daholo. Tamin'izany nijanona ny eritreritro. Mba moramora ve re olona izany hoe classe de classe des majors an! Misy zanaka mafy ady ao anatin'io amin'io lycée io zany. Mivoaka ny bac an'izany tonga de ery ambony ery. Zay mianakavy. Série D zany. Miainga avy any amin'ny mention très bien. Fa averinareo fa moramora ve zany hoe tsisy nahazo bourse? Tsisy nahazo bourse ireo na ny iray aza. Efa nisy zany rondro zany, 13 ans ndray 14 ans, bac an'izany mention très bien. Tsy nahazo bourse. Ingahy Justin Rakotoniniaina, paix à son âme, no tompon'andraikitra tamin'izany. Tsy nisy! Ahoana ny itiavanao politika amin'izany? Nanomboka teo dia hoy za mantsy an, hoy za mantsy ny tenako, za indray rehefa miteraka any aoriana any dia jamais jamais hiteny gasy amin'ny zanako, ho zonko tsy hanao politika ny zanako. Mba tsy hanaovany politika no itenenako, ataoko tsy mahay teny gasy ny zanako. Tsy moramora anie zany re olona e! Tsy moramora anie zany e! Ary rehefa nianatra ny zanako dia nampidiriko tamin'ny école française mba tsy hianarany, tsy tsy hanaovany solution facile ny endriny rehetra manko. Tsy mba hoe vocation na sacerdoce le politique andeha hanasaovana ny hafa fa hanasaovana ny paosiny. Ary ianao raha mieritreritra zavatra madio miara-maloto aminy eo. Ohatran'izao ataon-dralahy zao e. Madagasikara no afa-baraka amin'ilay resaka Iran. Nefa ry zalahy mifatina alika. Madagasikara mahantra nefa Madagasikara manana volamena, manana bois de rose, nefa ry zalahy fatin'alika. Ahoana ny te, ahoana ny itiavanao mpanao politika amin'izany e? Tsisy tompon'andraikitra afa-tsy ny hoe mpanao politika no mampahantra an'i Madagasikara. Dia teo aho no nanapa-kevitra hoe jamais tsy hiteny gasy, ny zanako tsisy mahay teny gasy zany. Ary rehefa nianatra aho dia ny sasany nataoko tamin'ny American school, British school, école française. Dia nampody, dia nampodiana, tsy hoe nampodiana fa nalefa taty mihitsy. Mba hanalavirana amin'ilay sao dia tonga, satria za efa manomboka hitako fa mipetraka ao anatin'ny ao anatin'ny foko ao tsikelikely zany le fibre révolutionnaire amin'le tsy mahatratra an'le injustice. Mahavita miady an-dalana mihitsy aho rehefa ohatra zao tany Tamatave zany miady aho nitsinitsindrin'le boy zay zany le resaka ino ty izy teo mpanosy mpanolotra mpana mpanosika moa zany filazana azy mpitarika posy tsindrin'le ry bandy karana zay tonga de tsindrin'le ry fotsiny ao araikitra ny tontolo ohatran'ny hitako izy hoe manana fibre patriotique zany tena mety ho lasa any amin'ity politique ity ihany aho rehefa ataoko fa zay no namailo ahy zay hoe mety ho tian'i Lala izy kanefa izy tena tsy afeniko anareo zay no tsy nanekeko mihitsy hoe atao poste zao poste dix e poste quinze sy ny karazany ka zay zany ny amin'ny ahy aloha zany hoe tsy resaka hoe tsy mahay le prof malagasy na mpampianatra malagasy no nanasorako ny zanako tao anatin'ny système scolaire gasy fa ny ahy tsotra be fotsiny hoe halako ny politika sy ny fanaovana politika any Madagasikara, ny mpanao politika indrindra indrindra zany. De zao teneniko anareo, io zavatra io tena ao anatin'ny sain-dralahy io, tena ao anatin'ny sain-dralahy io, vao metimety kely ny fiainany, de any amin'ny école vazaha no ampidiriny aloha, de rehefa tena metimety be, de na de première année à l'universitaire de alefany aty andafy. Oui, satria hoe tsy mahavoa ny ao Madagascar. Tena désolé. Za aloha zany tena miala tsiny. Raha ohatra tianareo nampodiako tany Madagascar ny zanako, nanao IESEG tao amin'ny tao amin'ny izy ty Ngara Ngarainy ity maty rafozan'i Ramanambitana. Nanao tao izy deux années. Tafavoaka tao izy avec mention izay raha tsy diso. Dia avy eo nitohy taty manao expert expertise comptable. Ny anankiray ny tao amin'ny lycée nampodiana mihitsy hoe ndao mba aty no manao ny bac. Fa le hoe tena le hoe de là mihitsy hoe manao an'le raccourci vao tsy mahita atao ry zalahy de lasa manao politika. Tena tsy ny taranako no velona amin'ny ala-drano aho. Zay mihitsy ny ahy tena napetrako zany. Ka lasa any le izy fa le tiako apetraka de zao hoe tena isainandralahy io. Ahoana hozy Andry Rajoelina? No fianaran'ny zanako hozy izy de nangataka tsy angatahako visa isan'andro de nangataka nationalité aho. Tena ho parrain anie zany nankaty e. Tena ho parrain ho an'le Malagasy anie zany hoe ialahy président. De ny zanak'ialahy alefan'lah mianatra any an-dafy. De ahoana zany ny fieritreretan'le Malagasy hoe est-ce qu'il s'occupe bien de nous, de, de notre, de notre système scolaire? C'est tout à fait normal que à deux pas de Fort Dauphin efa tsisy tafo ny toeram-pianarana. À trois pas de Tuléar efa tsisy rindrina. Satria izay, tsy vakin-drahalahy loha satria ny azy tsy ao. Oui. Eo Ambatobe zay mipetraka, za mipetraka teo, zay mbakan-dry Andry Rajoelina. Io Ambatobe io an, ao anatin'aty fasana ao an, tanim-pasana ao, misy mahantra farafahakeliny tamin'izany folo ny matory ao. Ary ny ankabeazan'izy ireo dia ankizy. Ny lehibe indrindra tamin'izany angambany hoe 11 taona. Fa latsaka anie ny ranomasonao mahita an'izany e. Latsaka anie ny ranomasonao mahita an'izany fa ianao fotsiny izany hoe lehilahy ianao dia olon-dehibe ianao dia miafina ianao mitomany. Tena tsy afeniko anareo izany an. Ianao mirijarija be mandalo eo. Tena zazakely tena deux ans. Ohatran'ny hoe tena ahoana, tena ianao zany tena nahamehy sakafo an'le izy, za zany ianao matahotra hoe raha omena an'ity ty sao de ho faty eto. Tsy maintsy nitadiavana pédiatre aloha, de assisté par un pédiatre nanome sakafo azy, satria tsy sahy. Firy ny ankizy teo Ambatobe teo no tsy de nanana. Tsy haiko raha mbola ao le directeur amin'ny EPP an'Ambatobe ao. Nanapa-kevitra ramatoa vadiko fa isan-taona, raha tsy diso aho toa tany amin'ny 50 tany sa 100 mahery, no scolarisé-ny tao amin'io EPP io. Hitan-dRajoelina ve izany? Ny ao amin'ny fokontany misy azy ary tsy hitany. Hitan-dRajoelina ve izany? Na teo amin'ny fitondrana izy na tsy teo amin'ny fitondrana. Fa rehefa mandalo izy dia misolitika fotsiny hein hein hein. Tiako tenenina anareo tena isaina-dralahy sasany ireo izany. Izany hoe ny mpampianatra malagasy tsy mahavoa. Vava tsy ratsy fotsiny. Satria voalaza public iny. Firy ny filière ato mi-existe any Madagascar nefa atao aty andafy? Satria ohatran'ny hoe tsy mianatra koa manko raha tsy raha tsy hoe alefa aty andafy. Sokafan'ny Kanadiana no niaraka tamin'ny fanjakana malagasy tamin'ny andron-dRatsiraka ny ISCAE miaraka amin'ny université les Trois Rivières. Rehefa tonga ireto Kanadiana dia nieritreritra mafy zareo hoe tena hampianatra sy hampita fahaizana amin'ilay Malagasy. Fa au bout de deux mois, ils se sont vite déjantés. Pourquoi? Izy zany nandefa zany hoe tsy mba tonga de hoe tsy mba hoe le prof tonga de mba henjana zany ny alavany an. Fa si l'on peut dire zany hoe excusez-moi du terme, excusez-moi du terme hoe mbola le seconde zone zany, mbola le tsy manana professorat fa mety hoe de mbola tsy doctorat koa. Fa au bout de quelques mois tonga de tonga saina hoe ah kay vitanareo vous êtes indépendant. Vita mpampianatra gasy mi-encadrer an'ity mpampianatra gasy 100%. Ben oui. Unisca eo io mivoaka. Rajaonarimampianina tao no nampianatra. Tsy mahay ve ny mpianany mivoaka avao? Fa ny problème araka le tenin'le olona zao hoe tsy mi-fréquenter an'le haino aman-jery akory. De miteniteny foana. Mba fantatrareo ve fa raha misy professeur niveau professeur zany, na docteur akory ary, hoe manana doctorat, ao Ankatso na any amin'ny faritra, mba anontanio aloha professeur Mankalaza e. À un moment izy iny nampianatra tany amin'ny université, tany Atlanta. Oui. Mba manontania prof maromaro ao fa misy prof maromaro ao Madagascar ao. Tsy maintsy miala ao Madagascar mandritry ny mandritry ny au moins deux mois. Mi-combler ny tsy fahampiana professeur. Tsy fahampiana prof aty aty Frantsa. Eny fa na dia prof de français ara. Tamin'izany andro an, tena hoe tsisy tolérance ny tsy fahaizana teny frantsay teny Ankatso. Mahafinaritra ery ny nianatra tamin'izany. Fampotehanareo anie ilay fampianarana malagasy. Tena ampotehanareo anie. Aiza ve dia hanao master raha tsisy soutenance? Cahier fotsiny, boky fotsiny présenter. Gaboraraka anie zany e! Potehanareo mihitsy le fampianarana. Dia feu Rabearimanana, tsy mi-tolerer mihitsy izy amin'izany faute faute de français izany. Willy Léonard, tsy mi-tolerer izany amin'ny faute de français izany, tamin'izany. Dia gaga nareo, ah toa diso amin'ny filière samihafa izany, nanao an'izany izahay en même temps. Mbola ampiana koa, izany professeur ara-basique izany, professeur ana thermodynamique izany, any amin'ny PC. Tsy mi-tolerer mi-, de toute manière raha vao tsy mahay teny frantsay manoratra tsara ianao sy manazava tsara dia tsy ho hainao koa ny thermo, ny mécanique quantique, izany rehetra rehetra izany. Rakotondrainibe professeur amin'ny elektri- elec, mampianatra mampianatra aty an-dafy izany, Rabesika. Raha miara-mianana tamin'izany, tsy azonao eritreretina ny fahaizan'izany olona izany. Rakotoarisoa. Mahay ny mpampianatra malagasy tompoko ô, ary tena miala tsiny aho fa le système scolaire no potehanareo. Marina hoe le tenin'ny misy teny iny hoe ny rehefa ny dondrona hozy izy no eo amin'ny fitondrana no mahay any am-pigadrana e. Olona expert, rare expert amin'ny Microsoft ary tsokon'olom-bolo aty Afrika gadrainareo ao Antanimora. Ingahy Lola Rasoamaro. Zany ve. Bon, sur ce, hifanao veloma tsika. En conclusion an'izay dia zao hoe marina fa nisy ny fialan-tsiny, d'accord, tsisy olona izay tsy diso, fa na izany na tsy izany, tena ao anatin'ny fisainan'ny Malagasy mihitsy hoe tsy mahay mi-valoriser ny zavatra ananan'ny tena, fieritreretina ho tsara foana ny an'ny hafa. Kany ka rehefa tafa, teneniko anareo, Tsy miteny, ny farany ny olona tsy miteny intsony hoe zay tafa aty, zay tafa aty. Zanaka zanaka juge zao tany amin'ny cour pénale internationale tany misy miasa any amin'ny amina organisme de ino izy teo d'enquête et d'investigation mondialement connu hein. Tsy afaka miteny aho satria tsy autorisé. Firy ny ga- misy gasy au moins anakiroa mampianatra any mampianatra any Harvard? Ah oui! Pourtant formation an'Ankatso, une pa- une bonne partie. Veloma tompoko. Mandra-pihaona. Fehiny dia hoe mba misaina rehefa manao zavatra fa tsy hoe voa izay vao mikonetaka eran'ny tanàna. Ndao ary eo.